Hotelin'i Dadabe. Tantara soratan'i Andriamampionona Harena Sarobidy. Ho lalaovin'i. Volatiana, Nadia, Mura Nicole, Niaina Mickaela. Niaraka tamin'i Val, Tiana Mampiony, Haja. Nandre feo. Harena Sarobidy. Tompon'andraikitra. Haja Andrianantenaina. Maimbo anie ato izany e! Sady maloto be. Ah, dia aiza izao ny toerana mba hiafenantsika amin'izao babangoana be izao ry Rotsy a? Tsisy afa-tsy seza io fotsiny anie no ato e! Marina tsy ho raisim-potsiny eto isika raha vao miditra eo ry zareo. Mbola misy efitra iray re ato ambany ato fa arao fotsiny izay alehako e! Dia haingana re fa sao tamy eo ihany zareo. Mitandrema tsara rehefa midina amin'ny tohatra ato fa somary teritery ato a! Izay fa tafidina a! Midina amin'izay ndry. Ka maizina koa ary atoko. Izay ve efa nampiretiko ny jiro. Midina malaika amin'izay e! Oh! Tafidina tamin'ilay tohatra mampafana iny ihany aho marina. Andriamanitro ô! Toa feno olona be dia be migadra sy mifatotra ato. Iss! Inona ary ity ry Lova? Ampangina haingana nareo fa tratra aty ihany tsika. Ho etsy vetivety aho hitady toerana hiafonana. Aza manahy nareo ô! Any aho! Efa efa any an-dalana any ny polisy. Hanao izay vitanay eto ihany izay mandra-paha fa aza mitabataba intsony nareo fa manjary mora fantatra hoe misy olona hafa tafiditra ato. Yoly a! Avia aty amin'izay. Zay a! Rotsy a! Aiza ndry izany e? Aty am-pitrako ity re ny tanako a! Hay ve e? Dia malaky ndry ve fa zareo izany tamin'izany? Eny tokoa, mikisana kely aloha ndry fa tsy tafiditra tsara aho. Ao! Nahazo place tsara? Zay! Ie! Ok! Dia tsy maintsy manala kiraro tsika avy eo rehefa hamaha ny hafa fa maneno be le kiraro a! Ok ok! Fa sao dia tokony sainina dieny ety am-boalohany amin'izay ny fomba hivoahantsika ato rehefa azontsika ny avo e! Vao nahita hevitra mihitsy aho teo nahita an'ireto olona migadra be dia be ireto e! Inona ny hevitra hitan-dry? Zareo no asaina mivoaka mialoha dia rehefa raikitra ny rotakan-dreo dia izay tsika vao mivoaka tsimoramora amin'izay tsisy maharaka. Izany hoe zareo ireo indray izany no atao fitaovana hanafenana antsika? Izay indrindra. Ohatran'ireny le milalao jeu d'échec ireny ihany e! Ny pion madinika aloha no alefa voalohany. Oh rotsy a! Dia raha sanatria mampiasa basy ry zareo mpiambina amin'izany dia ahoana ka? Tsy ho tapitra matimaty avokoa ve zareo e? Aza mba tia tena ohatran'izany ho'a ndry fa mba tsinjovy ihany ny ain'ny hafa e! Ka mahita solution hafa ankoatran'izay ary ve ndry e? Aa! Aleoko lavitra aza miandry polisy eto ry rojo toy izay hanao sorona ny hafa. Polisy tsy fantatra hoe oviana vao tonga? Amin'ny 4 maraina eo ange raha ela indrindra no tamy eo ilay patron be antsoina hoe Monsieur Droit Razay haka ny avy eo e! An! Izaho efa miteny latsaka. Aa! Tsisy iadian-kevitra intsony izany fa mangina amin'izay e! Efa izany mijanona ao an-tokotany izany ilay camion. Andriamanitra ô! Mifona amin'ny zavatra rehetra tsy mety ataonay. Mamindrà fo aminay re e! Manetre feno ny adinay Ianao. Dia raha sitrakao dia enga anie izahay ireo mba ho tafavoaka soamatsara daholo. Aza avela hisy ho faty ny bala koa. Amen. Zay fa efa azoko daholo ireto fanafody ireto ry Sata a! Hanafangaro an'ireto sisa dia omena an'i Lalao amin'izay. Dia tena mino 100% ve ianao fa hasitrana havadiko io? Le namako nanoro an'ity no tena atokisako e! Tsy isalasalana ny fahaizany. Andao amin'izay ary aloha tsika hamonjy an'i Lalao any ambony. Odry! Ary ataonao inona iny atsy fanaovana opération iny ry Sata a? Tsy mila an'iny anie tsika e! Ilay kialan'ady raha iny no tiako hanaovana opération ry dokotera a! Dia vakiniko aminao izany ny aim-badiko fa za kosa tsy maintsy andeha hitady an-janako. Sao mantsy hanino maninona any izy. Aizany tsy hiteny eo nefa iny rehefa ampijaliana amin'ity e! O ry Sata a! Aza diso herim-po be ohatran'iny aho aloha e! Lasa manaonao foana eo. Andeha aloha isika hanavotra ny aim-badinao e! Efa niantso polisy anie za e! Aa! Aleo anay samy manaonao foana ny sehatra ry dokotera a! Ny polisinao zany rehefa vita foana ny film vao tonga izy. Sarobidy dia sarobidy ny ain-janako. Ary mbay ianao andehanako fa aza tazominao ny tanako. O ry Sata! O ry Sata! Mety nino ianao fa efa misy mpiambina anie ao e! Tena lasa ihany izy marina. Mahavy tanana izany raha olona a. Tena ohatran'ny folaka tampoka teo mihitsy marina ny tanako nakifika ny teo. Ampire iny be fo kelinao iny e. Aleo haingana aloha hanome fanafody an'i Lalao dia dia hiafina any anatinatiny any izahay mandra-pahatonga ny polisy. Tsy mahavita manao commando izany e. Mamonjy olona no haiko atao fa tsy mamono olona. Aiza foana koa ary le tsy vanona ireny no toa mbola tsy tafaverina ihany e! Zay ve dia mbola tsisy hitan'ireo ihany na i olona na le fiarako e! Tena taraiky eto marina. Ndraso aloha re ny antsoiko mihitsy fa tssy. Sady efa tsy mahavita n'inon'inona itony no mbola tsy mandray antso ihany koa. Ataoko mamay tsara tena isany avy eo. Mahatsiravina tsy. Ohatra e! Ary fa nankaiza teto marina kosa ata teo? Efa mifoha ve? Dia aiza? Andraso e! Aa! Toa tena tsy ato amin'ny chambre-ko ato intsony mihitsy. Aleo jereko ato amin'ny enregistrement ato izay nataony tato ka. Hum, aleo avancena kely fa eto amin'ny sataleny fo no tiako ho fantatra. Oadray. Andraso koa hoe toa ohatran'ny nahita ny dokotera niditra tato amin'ny chambre-ko koa aho teo. Aleo averina kely dia atao milamina amin'izay. Ndre gaga eo. Ahay kay ny fohazin'le radoko tato ty sata. Dia raha azoko tsara izany dia henon'ny zareo tato daholo ny resaka nifanaovanay tato. Loza ray, loza roa, loza folo. Tsisy fika intsony ity fa aleo andefasana message haingana amin'izay ry zalahy. Tsy maintsy miverina aty izao dia izao ihany haka ny sata aty. Tsy misy hatak'andro intsony. Zay fa lasa ny message. Ary aleo bipena mba ho hitan-dry zareo ilay message. Ary aleo hoe alefa daholo ny camera jerena. Jereko hoe nankaiza izy roalahy ireny. Io ilay dokotera tsy vanona ity. Ao amin'ny chambre an'i Lalao no misy azy. Ary inona izany ataony izany? Ohatran'ny hoe manamboatra fanafody izany? Ary izy tsy mi-abandonne a! Dia ho reraka eo ianao e! Afaka minitra vitsy ianao dia haheno azy hitaraina amin'izay alohan'ny hahafaty azy. Satria manomboka hamono azy amin'izay ilay poziny. Ary sata mba nankaiza e? Oay marina! Toa tamy mankaty? Sady mitondra zava-maranitra anie izy izany e! Lety e! Hahita raharaha eto aho androany. Inona ny ataoko? Tsy hahavoatohatra an'io lehilahy matanjaka be lava ranjanana be io aho. Andraso aloha vonoiko ny jiro. Zay. Dia aleo za hiavina eto akaikin'ny varavarana eto. Dia raha vao tafiditra eo izy, dia hivoaka haingana aho dia hidiako ato izy. Aleo aloha mody hanao malala fomba fa raha vao any eo amin'izay io trano io, tonga dia ataoko malala amin'izay io androany. Nadra! Nadra ô! Mba voay e! Sata ihany ity. Nadra! Otry e! Toa tsisy mamaly. Mbola tsy ao ihany ve izy teo e? Sa hiditra an-tsokosoko ato aho hiandry ny fiverenany ato? Ie, andeha izay no atao. Tonga dia tapohako iny raha vao tonga eo. Ary aleo avy hatrany dia hiditra e. Toa maizina be koa ato izany ko. Kay! Iza iny? Avia aty! Tena voasambotra ny ny tongotro dia nianjera. Tena rapide ity. Kay ianao tato ihany fa tsy te handray vahiny a! Tsy mankaiza eo ianao e! Andraso aloha ianao sady taritiko amin'ny tongotrao ihany no andeha avy jiro a! Maharaha taritin'ity le tsy vanona ty. Andraso fa esoiko ty talon-ko ty. Dia le vodi-tongotra maranitra ty mihitsy no kendreko ny masony avy eo. Zay ahay mba mazava. Iny ary neny ty. Kely ty e. Masoko. Ay! Nga tsy tadidinao ry Nadra fa efa nanao formation militaire koa nge za. Haiko tsara raha ny manipy antsy lavidavitra izany. Na lasa lavitra aza ianao. Ary marenina teo ty fa tsy ampiafiry nanaovan'ity ambadiko anefa izao e. Ary nankaiza ny avo? Aiza? Fa inty mahazo anao ry Sata? Dia dia vitanao tokoa hoe manao an'izao e? Ô ry Nadra, za izao no tokony hiteny anao an'izany. Tena tsy tsy haiko intsony e. Aiza izao ny zanako? Aiza hoa? Zaza tokony tsy eto ambonin'ny tany iny Sata. Raha za ihany nalainao vady hatry ny ela. Dia avadika vola ny sahaza azy e. Maninona? Zany e! Mahafinaritra tokoa ilay manao saka manafika io fa saingy indrisy fa nosomparanao sahady ilay fahafinaretako. Misaotra ihany aloha tamin'ireny oroka mamy farany ireny nahazo izany azy. Ty tena marary saina mihitsy. Aa, ela be zany fa kendako ty androany. Ataoko maty mihitsy raha tsy mbola miteny eo. Aiza ho any ny avo? Ao fa teneniko e. Ka mitenena e. Ka ah, ka zay afaka miteny a, raha kendainao e. Mitenena amin'izay. Aiza ho any avo a? Tsy teny. Aiza ho any avo? Tsy teny ihany a. Aiza ny avo? Ka izaho ty eto akaikin'ity vazo ity fa aleo tonga dia vakiko ao amin'ity ny lohany. Aleo tavoahangy amin'ity seza ity ny atony. Tsy mahafaty ahy izany ry le devoly vavy ty ah. Maty koa amin'izay ty anio. Ary toa ny alina sahady koa ty. Maty ah. Avia aty! Aiza ny avo? Aiza ho any avo a? Tena mahavita mamono vehivavy tokoa ve ianao ty Sady e? Amiko tsy vehivavy ianao fa devoly e! Aiza ho ahy? Mbola inona ihany no mampime an'ity? An? Satria efa tonga tao aoriananao tao ny akamako ry Sada fa saingy tsy hitanao. Ampy anao tsara izay. Ary toa laozanareo mijerijery ahy eto fotsiny fa tsy laozanareo manampy an'i Mialina e. Ay. Ary maninona moa nareo zao vao tonga e? An? Tena olona tsisy antony mihitsy reto. Jere, simba mihitsy ve rangahy ny hatsaran-tarehiko marina. Jere koa nge ty ranjoko nanaovany azy e. Soa ihany aho fa tsy dia lalina ilay tsatokatsy. Ary efa hitanareo ve ilay fiara? Maninona ary nareo raha mba miteny hoe ie fa tsy hoe manolotra an'ity tablette ity fotsiny? Sa moana? Shh! Mahatsiravina tsy. Oay! Ary toa any amin'ilay toerana hitondrana ny hafa ange izany hitondran'ny rotsy ny fiarako izany e! Maninona ihany koa ilay kiala tsitsina kely io? He ty e! Sao koa ary ity dia mba hanimba zavatra fa aleo ho any haingana. Efa nahita fiara hafa angaha nareo? Dia ny loha fotsiny koa ity ny ahetsiketsika. Eh eh! Andao ry monisany a! Ndao e! Jesosy malala o! Maninona ary mbola tsy mihetsika teo ihany Lalao e? Efa nisy antsasak'adiny teo anefa izy nomena fanafody. Sa ve ka nisy tsy nety ny composition nataoko tamin'ireto fanafody nafangaroko ireto sanatria? Dia inona re no ataoko e? Tsy afaka ho badako izy sy dia hiafina izay satria tsy afaka miala aminy ireto sérum sy oxygène sy ny forongony ireto. Fa ireto ny tanany eny raha mbola tsy mifoha izy. Andriamanitra ô! Dia sanatria ve ka nahadra zany e? Ary za taiza? Afaka ho aiza tsony koa nefa e? Sie e! Izany, izany efa miditra ao ambony izany zareo ry ila. Eny tokoa. Fa ho aiza ndry? Andeha hitsikilo an-dreo any fotsiny aho a. Omeko signal eo ndry rehefa ny avy sisa navelan-dreo ao ambony ao. Ha! Tena maika an'ity rotsy ity mihitsy aho ka. Izany izy raha mba matahotra mihitsy. Oay! Io izy fa mikopakopa-tanana. Aleo hanatona azy eny haingana aho izany. Efa ny avy irery sisa anao fa efa nivoaka any an-tokotany any daholo zareo. Andriamanitra ô! Ny avy ve io fatoran'ireo ambony seza io? Toa maratra be izy. Andray kosa. Chut! Ho moramora fa ny vazaha anie ka tsy lava orona ihany fa lava sofina koa e! Ka zao anaovan'ireo azy zao kosa ve ozon-dry dia mba rariny ka! Tena lasa menamena tanteraka mihitsy ilay chemise fotsifotsy teo. Za koa aloha tsy manaiky an'izao e! Tsy maintsy ataoko izay hahazoana basy eo avy eo dia tifiriko any daholo ireo rehefa tafiditra soamatsara ao anaty fiara ny hafa. Fa ndry ve roa tsy adala a! Mamono olona zareo dia mba hamono olona koa ndry e! Nga ndry te hitovy amin'ireo? Shh! Marihina eo ndry fa tsy aferan-dry izany e! Izany no ataontsika dia henoy tsara fa taraiky eo tsika. Miara-mamoha ny afo tsika sy ndry dia rehefa voavaha daholo ny fatorana dia miverina midina aty vetivety hamoha an'ireto olona ireto avy eo. Dia zareo no asaina mihazakazaka mivoaka mialoha. Ataoko angamba fa mazava tsara amin-dry izay a! Ie! Ie! Ary andao hiakatra haingana. Ny avo! Ny avo a! Eh! Ny avo! Tonga dia voay fotsiny aloha ny fatorany amin'ny tongony ry olona a! Ny anà ity manodidina ny vatany ity no ataoko voalohany. Ok ary e! Ary mba kingakinga fa izay tsika vao faty eto tokoa raha sanatria ka miditra tampoka eo zareo. Efa vita ity e! Tana indray izao ny vahako. Vita koa tsiny a! Aleo aho tonga izany dia hidina hampiomana an-dreo ambany ao. Rehefa voavahan-dry manontolo koa ny tanany avy dia fohazy amin'izay izy. Voaray e! Ary hono tokoa, maninona marina moa raha tsy hoe mihazakazaka mandositra fotsiny zareo fa amporisihantsika mihitsy hiady amin'ireo mpiambina ireo e! Rotsy a! Tsy hitako izay olana amin'izany e! 30 eo eo ange zareo e! 30 contre mpiambina kely anankiefatra ve? Dia tsy ho resy ve zareo mpiambina e? An? Sady mba assuré kokoa amin'izay sécurité antsika amin'izay moa dia afaka mitifitra etsy sy eroa intsony zareo amin'izay fa sahira e! Izay ataon-dry ihany e! Izay efa hidina amin'izay e! Ny avo a! Ny avo! E! Ny avo a! Mifohaza moa e! Ny avo! Jesosy malala o! Mba fohazo re ny avo e! Ny avo a! E! Ny avo mba mifohaza a! Misaotra anao Andriamanitra. Ioly, ndry ve io? Eny ry ny avo a! Za indrindra ity, hakanao aty izany avo a! Efa niantso polisy koa izay. Ndray izany hafaliako ry Oly. Tafavoaka tao ihany ndry marina. Tsy mampaninona an-dry ve aloha ny mihosina rà vetivety eto an-tratrako fa te hamehana be an-dry aho. Tsy maninona re a! Eo ary e! Misaotra anao aho Jesosy ô! Oay! F'iza daholo ireto olona be dia be avy niakatra aty ireto? Olona angadran'ireo tao daholo ireo dia ho avoakantsika miaraka amintsika koa. Izany ve? Hay kosako. Ary toa io koa rotsy. Manahoana ny avo? Tantara lava be ny amin'izany ry ny avo fa tantaraiko aminao ny antsipiriany rehefa tafavoaka ato soamatsara tsika. Tsy misy tokony hampanahy anao fotsiny ny aminy fa manampy antsika izy. Ô ry Oly a! Dia raha mba fandrika izao dia ahoana? Ndry ne teo efa tafatsoaka e! Dia raha i Rojo no nirahan-dreo hamandrika an-dry dia nitarika an-dry hakaty amin-dry zareo dia ahoana ka? Ny avo a! Aa! Tsy matoky an'io intsony aho ry Oly a! Dia za atokisana e! Fantatro izay ataoko. Matoky azy aho matoa manaiky niaraka taminy. Tokony handeha amin'izay tsika fa sao tambe foana akory mama sy ny ekipany dia vao may raharaha be eto ny antsika. Ao ny avy miankina aminay roa vavy dia matokia re ianao fa tena hanampy anareo no ataoko aty fa tsy hamandrika anareo izany a! Iray fotsiny dia ampy. Aleo io ihany no ekinako. Za koa tsy dia hoe malemy be manahoana fa mbola afaka mandeha tsara. Ka sao anie dia mavesatra be raha i Olo irery no iankinanao e! Tsy hitambesatra be aminy aho fa mbola afaka mandeha tsara hoa za hozy aho taminao teo. Ao fa vitako irery ry Rotsy ny hitazona an'i Avo a! Dia andao amin'izay fa taraiky tsika. Andray, tena tsy tia azy intsony ny avo marina. Eny ary e! Ireto vahoaka kely ireto koa aza mba dodona ery fa maika hanao valifaty amin'ireo mpiambina ireo koa an! Zao ary ry zareo a! Mandra-pahanisako telo an, dia miara-mivoaka daholo nareo rehetra sady mihorakoraka be daholo mba hampihorohoro an'ireo ao. Dia avy hatrany tonga dia alatako dia mbola tsy voana ny basin'ireo. Raha manaraka an'izay toromarikako izay daholo nareo an, dia ho tafavoaka daholo tsika. Zareo telo eo fotsiny. Ao! Isa, roa, telo! Ao tonga dia andao amin'izay koa tsika ry Niavo sy Olo mba hanaraka an'ireo aty aoriana aty a! Ainga! Courage Niavo a! Kely sisa dia tonga tsika. Efa itsy ambadik'itsy vato be itsy ilay mpiara-miantsika. Na izany aza moramora ihany ry Olo fa somary misy folaka kely any anaty lohaliko any a! Aza taritina mafy be loatra. Azafady ary e! Efa io ilay fiara. Andraso aloha. An? Fa misy inona? Ka aleo, ka aleo hijanona kely eto amin'ity vato be ity eto. Tsy aleo ve any anaty fiara vao maka aina ry Niavo a? Aa, tsy maty kilolo ny fiaranao ry Rotsy a! Ohatran'ny nahatazana olona tao anaty fiaranao tao aho teo. An? Sady mino koa aho izao fa fika indrindray izao nanao sorona ny ain'ny sasany ho fanavotana antsika io. Jerentsika tafavoaka soamantsara dia zareo ireto sahirana miady sady sahy ny sasany aza efa maty voan'ny bala mihitsy. Ka tsisy fika ankoatran'izay kosa ange ry Niavo e! Dia niombon-kevitra taminy tokoa ve ndry ry Oly? Tsia ry Niavo a! Efa niteny azy foana aho fa tena tsy leo dohika mihitsy izy. Ry zana-paosiko toy izao izy ity dia naleoko ihany ny andry polisy. Ka ny polisy tsy hay hoe amin'ny firy vao tonga. Monsieur Droala sy Mama koa efa kely izay sisa dia ho tamy eo ihany. Ha! Maninona tsara hoe rotsy e? Polisy hoe? Mama! Fa ty ndry ity ve efa tena vadik'ondrana mihitsy? An! Dia tena sahan-dry tokoa ve ny namadika ahy e? Fa ahoana koa mbola nahitanareo anay e? Sao dia heverin'ny vehivavy velona avy any tsy mahalala ny atao hoe GPS? Io zalahy a! To dia amboary izy telo ireo. Oay le ty e! Kay tato aoriananay tato efa nisy vazaha be anankiefatra koa. Mais qu'est-ce que vous attendez? Dans la voiture tout de suite. Ah là là! Allô? Tonga dia teneno Monsieur Dubois hoe eny amin'ilay tendrombohitra falehantsika iny indray hoe ny fotoanantsika ry Edino a! Rotaka be lesy aty a! Maty aby ry zalahy taty anie e! Sady tafavoaka tao daholo ny gadra rehetra. Moa koa hisy polisy ho tamin'izany koa hono aty. Fa aza tenenina anazy hoe hisy polisy ho avy a! Tena manjary tsy mety ho tonga eo mihitsy koa izy. Zay a! Shh! Iza moa fa tsy reto zaza adala reto ihany no niseho be loha tato e! Efa tsisy fika intsony ny amin'ireo gadra be dia be tafatsoaka ireo fa ary ny avy kosa tsy avelako moramora eo izany. Ah, zay zalahy fa indray fotoana. Ay! Ay! Maharary be ny lohako marina. A a a a! Ry lanitra ô, lalao! Andray kosa! Dia tena nisy roa tsy mataho-tody ireny mihitsy marina ilay sérum sy oxygène mba natao tamin'ny tanan'i Lalao mba hihazona ny ainy. Lalao a! Lalao a! Oay! Lalao! Lalao a! Andray Lalao! Velona tao ihany ianao marina misaotra Jesosy ô! Kay! Aza dia fihinina mafy be ohatr'izany re ary Josoa a! Azafady ahy e! Faly loatra aho fa tena tsy nampoiziko hifotsiny izato ianao tsinona ko! Kay! Aza dia miarina mafy be loatra e! Dia aza mbola mitsangana fa aleo aloha mipetraka ihany. Mety ihany kay izany ilay fanafody nomeko anao saingy elaela mpiasa fotsiny. A a ary fa maninona ato anaty camion tsika izany? D dia fa maninona aty koa ianao ry Josoa? Nga moa ianao tsy tany Antsirabe foana? Aiza daholo ny vady aman-janako teo? Dia fa naninona aho no narary? Aleo aloha hazavako aminao tsikelikely daholo izany e! Fa inona daholo no tadidinao farany? Ny tadidiko? Ie. Inona tokoa moa no mba tadidiko farany e? Ezao tadidiana kely aloha e! Humm. amin'izay sentiny fa mandodosoka fa. Ein, dia inona koa? Dia, dia avy eo maizina tampoka tamiko ny tany aman-danitra. Ie, safotra ianao tamin'izany dia niantso an'ahy sady hitsabo anao dia izany no antony nahatongavako taty. Hay ve e! Fa ohatran'ny nisy fotoana koa aho nahatadidy hoe nahatsiaro tena ary nahare anareo avokoa saingy tsy afaka nihetsika mihitsy. Ohatran'ny hoe efa maty izany daholo ny vatako fa navesatra be ohatran'ny vato ireny mihitsy. Tsy hay nahetsika. Ny cerveau-ko sy ny sofiko ihany sisa no niasa. Eo indrindra tsika izao. Aleo avy dia Madame Nadra no tantarako manaraka eto fa izy no nahatonga an'izany. Ary izy koa no antony nahatonga antsika ato anaty camion sady nahatonga ireo vady aman-janakao tsy hita. Tsisy hita? Ary Nadra ahoana? Marina raha mba misy azoko izay lazainao ry Josoa a! Ka vao hitantara re ry Lalao fa mety tsara ianao a! Henoy aho. Izao ilay izy. Za indray le aretina andoha fa manaikitra be ohatran'ny inona isak'izay mahatsiaro saina zao. Dia mbola tratra indray ve rangahy zany zay e? Efa tiany hoentina anaty quatre-quatre fara fasiana bagazy ity indray anefa izany zay e. Tena lasa ireo fiara tsy fidiny aho marina. Ary aiza izy roa vavy? Aiza i Olozorotsy? Io mbola tsy mahatsiaro tena ihany koa zareo. Oay, aleo aloha tsy atao fantatr'ireo vazaha ireo aho hoe efa mifoha. Dia inona indray re ry lanitra no ataoko e? Tsy mety miampandonina mihitsy ireto fa mizizo ankitsirano anay izao fotsiny. Za koa dia hanohitra hatramin'ny farany fa tsisy hanaiky azy mora eto izany fotsiny. Ary dada ve hoa zany mba nanahoana any e? Mba efa fantany ve hoe tsy ao amin'ny hotely intsony izay? Ss. Atao foana aloha izay hahatafavoaka eto e. Avy eo vao mieritreritra an'izany ray aman-dreny an'izany indray. Bandy efatra indray izany no miandry anay telo dahy eto sady amin'izay mitondra basy avy. Ny tombony fotsiny izao dia tsisy mifatotra izahay. Mety tsy mahita tady hamatorana anay angamba. Aa, ity basy an-tanan'ny vazaha mipetraka akaikiko ity aloha rangahy no kendreko voalohany a. Dia avy eo hiezaka hitifitra an'izy telo lahy ambiny aho avy eo, alohan'ny hitifiran-dreo anà. Izay rangahy no atao a. Tsy hijanona intsony kosa aho raha tsy efa mibata fandresena amin'izay. Efa nomen'ny Tompo hery vaovao indray aho izany. Ny resaka rapidité fotsiny no atao tsara. Aty izy rahateo mbola varimbariana fa aleo tonga dia tairiko amin'izao. Ah! Oadray! Inona koa izany poa-basy anariana an'izany? Izay efa latsaka daholo ny roa. Roa sisa tavela. Hein! Rapida ihany aho kay sady mba mahatsiaro maivamaivana ery izany. Sady reto izy kay tsy sahy mitifitra tsara akory fa matahotra ny hahavoa anà. Manjary tsy mahazo vola be raha maty ve aho? Sady ohatran'ny tsy kapoakan'ireo mihitsy ilay miady ambony fiara fa aleo za hanomboka voalohany. Andry gaga io. Io tazako amin'ny rétroviseur io ny avy miady ao afara ao ity. Tena mafy loha ity zaza ity. Aleo aviliviliko ity fiara ity fa tsy. Oay le ty e! Zay no tratra fa saika nianjera izy. Izay ny zava-misy ry Lala. Andriamanitra ô! Inona daholo izany zavatra tantarainao izany ry Josoa a? Ohatran'ny hoe mitantara angano izany ianao. Za ihany fa mitombina ihany ny ahy ihany. Talohan'ny nidiranao tao amin'ilay hotel ny dadabe. Jesosy ô! Aiza re izao izay ny vady aman-janako e! Mba ampio re aho zahay e! Mitalaho ahy Jesosy a! Ao izay ry Lalao a! Tandremo ihany ny fihetseham-ponao sanatria hanaraka ny olona tato kokoa. Tsy misy fanafody moa zakao ihany ny vakinao. Tsy mila an'io aho Josoa a! Ny vady aman-janako izao no ilaiko hampitony ny foko e! Lalao a! Mikorontana koa marina izany lohako le ity e! Lalao. Oay! Oay! Saky! Fa ihany no vadiko marina. Sata! Etsy aloha fihinako izany vadiko izany. Arahabaina tsy maty voa aman'aina. Misaotra Sata. Dia ianao koa arahabaina tsy maty fo aman'aina. Misaotra lesy Radoko a. Raha tsy ianao angamba dia tsy haiko intsony izay hiafaran'ilay vadiko marina. Tsisy isaorana izany ry Sata a. Efa fombako teny amin'ny lycée mihitsy ny miara-milalao foana. Ary kay ianao tao ihany e. Ie. Torana tao ambadik'io bidon mangamanga be anankiray io aho teo dia tsy hitanareo angamba. Ohatran'ny maheno feon'ny poa-basy aho. Eny tokoa, za koa ohatran'ny naheno teo a. Zay no nahataitra ahy. Ka kay ve nareo koa samy naheno daholo teo e? Dia noveriko fa za rery. Sady mbola jenjinjenjin'le anganon'ity Josoa ty teo koa aho teo. Mifona kilalao a. Tena nampiditra angano anareo ankohonako aho. Noho ny hadalako ihany no nahatonga an'izao. Dia inona izany izao no atao? Aiza ny haingo sy oly amin'izao fotoana izao? Andriamanitra ô! Fa misy inona ry dokotera? Tena io miady irery ambony quat-quatre io marina ny avy reto a! An? Aiza hoe jereko izany? Eto amin'ity lavaka kely ity no mijery, dia eo amin'ny quat-quatre alohantsika io izy miady amin'ny vazaha io. Ahoana ry Sata? Tena niavy tokoa io ry Lalao a! An! Andriamanitra ô! Tena avy tamin'ireo ilay basy nivoaka teo angambany. Miady irery marina ilay zanako, inona re no ataoko e? Tsy maintsy hoe nivoaka tanatin'ity camion be ity izany aho voalohany. Ity misy lohana vato ngeza be dokotera a! Aleo bantantsika sy ianao ity dia atoditsika mafy amin'ity varavaran'ity camion ity. Aiza no tsy hisokatra manta be eo ity e? Dia ahoana anefa ny avy eo? Zay ihany no mandeha miakatra any ambony tafo any dia hitsambikina eo ambonin'ilay quatre-quatre. Ataoko maivana ireo vazaha ireo androany. Sira ve ianao Sata vao vitanao izany rehetra izany? Risque be anie izany e! Raha mianjera amin'izany dia tena ratsy be. Ity camion ity sy io quatre-quatre io koa tsy mifanalavitra be rahateo. Nareo aloha mijanona eto foana e! Miandry anay. Matoky anao ary dokotera fa hiaro ny vadiko eto foana ianao a! Raha sanatria misy sampona eto, za mantsy tsy maintsy hanampy an'ny zanako ary. Mahazo matoky ianao. Ao aloha anie mba mikisaka kely etsy fotsiny ianao fa hanimba an'ity varavarana ity amin'izay izay a! Eo ary e! Vonona a! Ie! Isa, roa, telo! Izany koa fa mitady hivoaka koa ry sady izany. Reto tena mafy loha mianakavy mihitsy. Ny olona sasany kidina tena izany an, dia mivoretaka sy mitomany fotsiny fa tsy mahavita n'inon'inona fa reto. Dia izany koa ve nefa dia tsy mba henon'i Edino ao aminao e? Allô? Izany zavatra maneno be anarina an'izany ve dia tsy mba henonareo e? An? Aa! Zavatra mafy be izany ve dia tsy hivoha ao nefa rany e? Aza avela manao an'izany mihitsy zareo e! Misavilivilia foana mandra-pahatonga antsika f'efa kely sisa. Kay! Maty an-tongotro marina. Tena azafady ry Sata fa votsy ilay laona. Tsy manana équilibre intsony aho fa very be ilay camion. Ok. Tsy maninona io. Lalao. Mijery akaiky fotsiny aho ka. Makà sisiny ndry dia tazoma zavatra. Ao avereno avereno indray dokotera. Tsy ataontsika sakana amoahana an'ity varavarana ity izany e. Alefaso indray ary. Isa. Roa. Telo. Courage dokotera. Kely sisa e. Efa manomboka pepo izy io. Aleo aloha izy flaky vetivety fotsiny dia avy indray ka. Eny ary. Oay! Henonareo ve izany? Ie, ao bakain'ny polisy e. Ie, tena izy mihitsy izany. Misaotra Tompo. Tena raikitra ny poa-basy marina. Ilay zanako sana! Ny zanako ah! Aa, aza mihetsiketsika ndry. Tsy maninona io. Any aloha be any izy. Sady izy aza zao manao commando be mihitsy ko. Aza matahotra ndry. Hay! Ela ela ireto olon-dratsy ireto vao hanaiky diso e! Ka tsy ataoko ny renina fotsy fa efa manomboka resy koa ange ny avo io. Fa andao haingana ry dokotera va aty a! Haingana ary e! Isa, roa, telo! Izay vao mivoy ahy. Tsy mora. Tena tsy mora mamy. Dia andeha hivoaka amin'izany poa-basy lavareny be izany ve ianao sa? Aza matahotra aloha fa hitandrao tsara aho. Any an, tsy afaka mijerijery eto fotsiny tsika ko. Fa tsy maintsy mandeha aho manampy an'i Avo. Eny ary e! Tahin'i Jesosy a! Ee, dia aza manao an'io moa. Gardez le son nom ozy izy ny vazaha zay. Dia manala ny finoana akia. Any an, eo ny zana-boky fa handeha amin'izay aho. Oay lety e! Raha tafavoaka io sata dia mandeha miakatra eo ambony tafo eo. Allô! Zay ihany ianareo efa tafavoaka sata. Ho any ray aminareo amin'ny devant ao hifanena aminy ao. Haingana nareo! Ohatry! Ary toa mahita lalao mitsikilo avy eo amin'ny varavarana ny vakin-dry zareo koa za. Fa angaha nentin'ny zareo lalao? Sa avelony io? Nentinareo ihany nga lalao teo? Maninona tsara? Nareo reto tena tsy mahazo resaka mihitsy. Efa hoe tsy ho entina hoa izy lety e! Sitrany le dokotera tsy valahara tao ihany kay izy ity ko. Kay fa iza izany? Andeha akaiky aho. Yoly a! Yoly! An? Ary fa inona koa re izany poa-basy be izany re lanitra ô? Aa, tsisy atahorana re izany fa any aoriana be any izany e! Tonga ny polisy. Izany ve? Izany hoe ihany fa tsy hitandringa io ny avy io. Tena io mijaly mafy io indray ny avy tambaran'izy roalahy. Aa, ka aloha fa mbola manao sakodim-panina be amin'izany saiko izany marina. Ny iray mitazona azy dia ny iray mamely azy foana. Inona ny atao? Aa, tsy, tsy, tsy hanaiky an'izao kosa fa aleo tambarantsika ihany koa ireo. Io, io iray mamelively be azy io ny antsika. Mino aho fa ho vitan'ny hafa ny miady amin'io anankiray mitazona azy io. Andao ary e! Ireto misy korontan'entana kely be dia be ireto no anakapohantsika an'io iray io dia lohany foana no kendrena voalohany. Raikitra izany e! Isa, roa. Io, io fanasian'izy roa vavy ilay anankiray maha faible anaty io. Efa afaka mamaly an'ity mitazona an'ity amin'izay kosa e. Ha! Tena tsy mety avotsitra ity aho marina fa be daim mafy be. Tsy afaka mikofoka mihitsy. Ah! Akivika koa fa e. Izy roa vavy koa re nanomboka vaovao fa aa aleo hanaovana coup de tête par DNR aty fa zay ary aleo tonga dia asiana tsy ankijanona mandra-patolana azy dia dia misy mbola fanina ny coup de tête teo. Ao zay ary aleo haingana amizay hamonjy an'izy roa vavy etsy. Zay fa nitetika ihany koa iny nampijaly vehivavy tsy vanona iny. Oay marina, tonga dia samy niantsampy aty an-tratrako daholo izy roa vavy marina. Saika ratsy iny a! Nivelively be foana koa moa ilay camion ka dia nanahirana ny niakatra taty ka. Soa ihany ary aho mba tsy voatefitr'ireo polisy ireo. Ary aleo amin'izay ianao handady am hanatona an'ry alohaloha izay. Oay, tena ireo mifamianareo izy telo mianadahy. Vitan'ilay boay kely irery tato ihany kay ilay vazaha a. Miavo ah! Oay, ary tô dady ry? Dada! Tsy maninona anareo? Aa! Mbola mahavita ve ialahy raha mankao amin'ny devant dia manajanona io quat-quatre io? Dia za hanajanona an'ity camion ity. Ie, ao fa ataoko e! Ok ary e! Zay fa handeha ary aho. Dia mitandrema tsara. Ie, ianao koa. Allô? Ie, hitako koa ireo fa tsy mahataitra intsony e. Aiza no natao ilay grenade ireny? Aiza? Ein, ie, efa hitako ireto kay ka. Nareo aza mitsahatra mitifitra foana dia misavilivily foana an! Amin'izay ireo sahirana mitifitra ny pneu anareo. Ohatry ny pneu anareo mihitsy mantsy izany kendren-dry zareo izany an! Izay fa bons e! Kely sisa. Telonjaka ny grenade a! Ampiasao any amin'izay ilay fusil dia ataovy mihinan'ny fatiny amin'ireny ilay polisy ireo fa mandrebireby. Kay! Maty aho sofiko! Ah, indray marina. Tena aboakan'ireto amin'ny bomba tsirairay marina ireto fiaran'ny polisy ireto. Tena avy amin'ny devant mihitsy izany e. Tena injaka io mitifitifitra io. Aa, aza tonga dia mankany amin'ny devant an'izany ianao ry Miavy fa maty any e. Nga eto tsy mba misy basy tavela mihitsy tamin'ilay vazaha niady taminao teo rehetra e. Mba avy eto fotsiny no ho-viser-ny ao aloha. Tena latsaka tamin'ireo tany daholo ny basy e. Ity misy iray ity e. Aleo fa zany hoe tifitra an'i Njaka avy any io. An? Oay! Njaka! Fa maninona ianao? Lety e! Tena tsy izy intsony koa ity marina. Tena voa be ny soroka navanana dia ny androny koa kay. Fa avy taiza koa ary ilay olona nitifitra teo e? Oadray marina! Ary toy ny avo? Ary nankaiza tao daholo koa ry zalahy? An? Sanatria ve ka resiny io tao daholo e? Sss! Mandreraka koa rangahy zany a! Dia inona indray re ny ataoko izany e? Fa ndry ity nga mahay mitifitra? Efa nampianarin'i mamanà ihany io ka! Sady amin'izay tsy aky-tsitsitsitsy mihitsy fa avy hatrany dia nataon-dry nahavoa ny andro ny marina. Ho ao haingana aloha hanajanona an'ity fiara ity. Mitandrema tsara fa mamanay nge ka. Aza matahotra ndry fa tsy hamono azy aho e! Zay fa lasa. Aza matahotra ndry fa tsy mamono olona zany avy ry Rotsy a! Mety hoe toran'ny ao fotsiny ny mamanareo. Mamanay mihitsy aza no atahorako hamono azy ao ko. Hotelin'i Dadabe. Tantara soratan'i Andriamampionona Harena Sarobidy.